Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny Logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny fonony sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Irana avokoa ny ankonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery Logité. Sparkle vaovao, mira ondava ny ankonana. Chic Bay Fabiola, la référence de la mode africaine. Manoul Chanao, le JT. Total vous présente le JT. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Ny shampoing vaovao Vernic dia mampalama sy manalefaka tsara ny volonao. Tsara volo lalandava miaraka amin'ny Vernic sy ny Le JT. Spaghetti Primo, vita amin'ny vary mazava voafantina. Sady vaovao, tsara no tsy miray. Spaghetti Primo, manolotra anao ny Le JT. Telma, safidiko numéro 1 malagasy, manolotra ho anao. Somafa enina ny volana Jolay tonga soa ato anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao ary miarabanao ihany koa amin'izao takariva izao reto ny lohateny. Fampasahiranana ny mponina any Ampanifa nahazo toeram-pandidiana vaovao ka tsy makany toly ara-intsony isaky ny misy marary mila izay fandidiana izay. Vonina hiatrika ny fifidianana ny filoham-pirenena Erazonarmampianina raha ny zava-bitany hatr'izay saika tsy mbola isan'ireo manao fitetezam-paritra makabana mialoha ny filoha. Nahazo ny mari-boninahitra Chevalier de l'Ordre du Mérite koa sy Rafaramalala Eulalie tovovavy kely namonjy zaza lasa ny rano nandritra ny lozam-piarakodia tany Manalalondo Arivon'ny Mama. Mbako manana amin'ny jeretoire izay raha atolotra antsika mitokatra amin'izay ary manasa antsika mpanajana naraka ny Le JT hatramin'ny farany. Miaraka amin'ny tsara farintsika ao anatin'ny tapany faharoa ijery ny zanam-pandaharana toe-karena ho ianao afakely ary ny famihinana aminao ihany koa ny vokatry ny lalao-mpa-efadalana teo amin'ny taranja-baolina kitra sy adina ny tombodaka maneran-tany moa izany. Sao alohantsika dia hiara ijery ny actu sy ny la une ka hiaran'olotra izany aminao ny tenako sy miaro sorojo ravaka. Paperline, le choix de votre succès. Au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokony vaovao miaraka amin'ny Orlac. Tany Tsiombe sy tany Ampani ihany koa ny filoham-pirenena Erazonarmampianina. Taoriny izay fitsidiana tany Tsiombe izay dia nitokana toeram-pandidiana vaovao tany Ampani ny filoham-pirenena Erazonarmampianina fotodrafitrasa izay anala ny fahasahiranana tanteraka ny mponina ny toerana satria voatery ny azo any tory ara-foana izy ireo hatramin'izay isaky ny misy marary mila fandidiana. Zao zany voasoratra amin'izao takelaka izao hôpitaly fandidiana CHRD Ampani notokan'Andriamatoa Erazonarmampianina filohan'ny Républicain Madagascar notronan'Andriamatoa afaliana ny an'ny mponina teto amin'ny district Ampani sy ny manodidina raha nandray ity topasalamana CHRD 2 na ny centre hospitalier de référence de district niveau 2 ity. Voalohany mantsy izao vao misy izany toeram-pitsaboana izany eto amin'izy ireo. Tombontsoana amin'ny fisian'ny hôpitaly io le voaloha izao fa tsy mijaly za la ohatsy hoe mbaka ambanivohitra agny mba mandeha atoy mba fa tsy manaiky taloha zany dépense hoe mandeha lavitra mba hoe mba afaky mitsabo na hoe manao opération etoa fa tsy sahira sasa zany zahay na hoe misy sahira misy hoe lavitra baka ambanivohitra agny andeha lavitra tokony hoe mba mivita etoa avao amin'ny fisia hôpitaly mariny tia le mba tsy dépense zany le misy fanafody tena faly zany le fisia hôpitaly io ary tsy misy olana
Tena faly dia faly zay raha nahazo tombontsoa amin'ny hôpitaly satria zay atao mpanisy raha ohatra hoe misy atao opération dia mandeha any Ejeda tonga dia manao location roa hetsy ny andehana any Ejeda izao tena faly dia faly zahay mba misy mary akaiky anay eto. Ka izay le teneniko hoe mandeha Ejeda vao zay manao location roa hetsy manatratsy ny any Ejeda raha ohatra mididy marary mafy dia any Ejeda vao mahita hôpitaly ohatrany. Tombotsoa azonay aminy dia maro tena maro be dia be ny zavatra azonay aminy satria zahay zany na ho marary tsy mandeha lavitsy tsy mandoha-drala lavitsy firy ary voatsabony sady voavonjy ny olona raha marary tampoka mahazo marary tampoka zay tegna dia mba voavonjy satria manana hôpitaly manana fandrasagna ampy zany ny fitaovana eto aminay Ampanihy. Velom-pisaorana ny filoham-pirenena ireo Janariam-Pampinana avy hatrany ireto mponina ireto tamin'izao fanomezana fotodrafitrasa fototra aty amin'ny distrika misy azy ireo izao. Isaorana aloha ray aman-dreny ireo Janariam-Pampinana satria maro zavatra vita aminay eto satria zahay sahiratsy zany taloha amikasika amin'ny hôpitaly manahaky misy marary zao le Ejeda le Fotadrevo ka isaora ay zany ireo Janariam-Pampinana mba mikarakara anay vahoaka eto Ampanihy tena misaotra azy mihitsy zahay saora ay reky. Tena faly zahay amin'ny filoham-pirenena nanatanteraky izao fangatahanay zao ary tena faly zany zahay fisy hôpitaly io fa tsy mijaly sasa tovoaka Ampanihy eto. Tena misaotra betsaka amin'ny era Janariam-Pampinana nanolotra anay zao hôpitaly fandidina zao. Misaotra anareo ary fa amizao asa orenany eto Ampanihy zao tena faly da faly zahay amizao nahazahoanay fandidiana zao. Ny mpiasa eto aza tena tsy mba amin'ny tsy miasa fa mipetraka fotsiny avao vao henany zao zany vao hiasa ny mpiasa amin'ny fandidina. Dia faly zahay Ampanihy satria elaela be avao ny mpitondra zay na ny tsisy nitondra an'io fa ny eto any heny io marina zay hôpitaly nanondro tsy hery ny nanondro ny hery ty nanondro ty hôpitaly ty anay dia saora bevata satria fa tsy andeha Ejeda fa tsy andeha any Fotadrevo zahay fa eto Ampanihy misabony zao nde mididy nda ino fitiava fanagna drala be ka mo andeha Ampatiliara na Fianarantroa tsy olana zay fa hoe manahaky tsy ampy drala fa marary tratsy ny fasairana tampoka dia saorina bevata aminy. Vao natsangana tanteraka ity hôpitaly ity raha mbola ny fototra ihany no efa nipetraka tamin'ny taona 2024 ho afaka atao eto daholo na ny fandidina madinika na ihany koa ny fandidinan'ny saro-piterahana. Ny mponina izay tsy maintsy mihazo any Ejeda na Fotadrevo rehefa hitsabo marary na ihany koa ny Toliara raha andidy. Ny fitaterana izay mbola mandany hatrany amin'ny 3 ariary miampy 3 ariary hafa sara ny fandidina. Nangatahan'ity solombavambahoaka ny Ampanihy ity araka izany ny fanamboarana ny lalam-pirenena 10 izay mbola ratsy tanteraka. Ary tsy kivy zahay Andriamatoa Filoha, tsy kivy fa zay fitondrana rehetra ny fandimby teto amin'ny firenena teto dia mangataka an'io zahay maharay antoandro hariva ary tsy efanay io président raha tsy vita ary mangataka anao zahay ho ataonao laharam-pahameana voalohany ny famitana ny route nationale numéro 10 izay misy anay ity. Fahitanay ny asa ataonao ary mahavelo mpanantenananay atoy lafa vita ohatra hoe lala Voemara Ambilobe agny fahitanay fa misy asa mandeha ny lalam-pirenena 10 dia mandigny zahay amin'ny magnaraka eo Andriamatoa Filoha fa ny voalohany ataonao dia ny lalam-pirenena 10. Misa 427 hetsy ny mponina eto amin'ny distrika Ampanihy izay sitraka ity fotodrafitrasa fototra ity ary miparitaka amin'ny commune misa 20. Ny aretina Bilarziose no isan'ny tena mpahazo ny mponina aty amin'ity faritra ity. Eo ihany koa ny fahasarotam-piterahana no ny fahatanorandreo vehivavy miteraka. Tsy sedra izany olana izany intsony izy ireo no niezaka nataon'ny fitondram-panjakana sy ny filoham-pirenena ka nahafahana nametraka ity hôpitaly ity izay ampy fitaovana tsara ary natao mifanaraka amin'izay filan'ny mponina izay.
Ny aty atsimo dia tavela hoy ny tenin'ny tanora. Tavela tao anatin'ny fahantrano. Tavela tao anatin'ny olan'ny sakafo. Tavela tao anatin'ny olan'ny fahasalamana. Tavela tao anatin'ny olan'ny fampianarana. Taraitry. Ary dia rehefa tonga ny filoham-pirenena mahita an'izany zavatra izany dia hoy aho hoe tsy azo ekena ny anaovana tahaka izany ny faritra atsimo andrefana fa tsy maintsy mijoro aho ampandroso ny faritra atsimo. Sako ny milaza aminao fa hitondrako fampandrosoana daholo ny faritra maro manerana Madagasikara. Fa nefa anisan'izay voalohany hitondrako ny fampandrosoana be indrindra ny faritra atsimo sy ny faritra atsimo andrefana tokolasy eto Migafy. Misy dikany izany satria raha iady amin'ny fahantrana dia tiano ampisehoako voalohany fa aiko ny miady amin'ny fahantrana aitsika miaraka ny mandresy ny fahantrana ka dia zao tsika tafaraka mbola anao fanamby andresy ny fahantrana tokolasy eto Mpivavy. Tsy tany lavitra andriny ianareo nalatsaka ny elanelan'ny tolanaro sy toliary azy naratsy ara ny lala fa izao tadidin'ny filoham-pirenena fa eto Ampalia dia mila bloc opératoire fanampina ataon'ny filoham-pirenena zany ary dia zao atolona nareo androany ny fotoana amin'ity fotoana lehibe ity izao bloc opératoire zao tompoklasy tompokafy iza ny sitraka an'izany ianareo vehivavy zay hitako marobe eto isitraka an'izany rehefa mitera rehefa sanatry saro-pitera nefa ny fandidina maro samihafa dia azo atao ao raha ny akamarona. Tsy mila mandeha lavitra tsony ianareo, tsy mila mandany vola makany toliara tsony ianareo, tsy mila mandany fotoana makany toliara tsony ianareo fa izao toeram-pandidina tena moderna ary misy ny fitaovana moderna ampiasaina amin'ny hôpitaly rehetra moderna manerana zao tontolo zao sy eto amin'ny firenena misy anareo tompoklasy tompokafy. tsy hijanona amin'izao ihany ity fotodrafitrasa ity raha ny fanazavan'ny filoham-pirenena hatrany. Efa ho apetraka eto ihany koa ny toeram-pitsaboana ny zazabiko na ny piebo izay homaimaim-poana ary iaraha miasa amin'ny fikambanana tsy miankina avy any ivelany iray. Napetraka nandritra ity lanonana nitokanana ity hôpitaly ity araka izany ny vato fototra ho amin'izay efitrano vaovao amin'ny ity sampana iray eto amin'ny Ampania ity izay. Nandritra izao fandalovany teto Ampania izao ihany koa dia nanolotra solosaina misa 20 ho an'ireo commune eto amin'ity distrika ity ny tenany. Teo ihany koa ny moto misa 9 ho an'ireo lehiben'ny CSB aty antoerana ary fiara tsy mataho-dalana iray ho an'ny sampandrarahany fahasalamana. Teo ihany koa ny fanolorana efitrano roa ho an'ny CEG eto Ampania izay feno 20 taona tamin'ity taona ity. Fa vonona hitondra ny Madagasikara iroso amin'ny fampiasana angovo azo avaozina ny filoham-pirenena Rajaonarmampianina. Ahitana taratra izany ireo fotodrafitrasa goavana apetraka eto amintsika izay manome lanja ny tohotrano sy ny takelaby azona herinaratra amin'ny alalan'ny herin'ny masoandro. Fanambaranteo ny hoe avy amin'ny angovo azo avaozina ny 570 ny herinaratra ampiasaina amin'ny taona 2024. Indro fitina amintsika ary ny tetikasa vita hatreto momba izay famatsiana herinaratra amin'ny alalan'ny angovo azo avaozina izay. Iray amin'ireo tetikasa goavana amin'ny resaka famokarana herinaratra eto Madagasikara ny fametrahana tohotrano any Saovika 30 km atsimona Antananarivo ary 70 km atsinanana Tsirabe. Azona herinaratra hatramin'ny 200 MW ny tohotrano. Tsy ampiasa solika intsony noho izany ny Jirama ka hanana tombony $500 ao anatin'ny 3 taona. Anokatra lalana vaovao any an-toerana ny fisian'ny tetikasa ary indrindra hiteraka asa ho an'ny mponina. Isitraka mivantana izany ny mponina any amin'ny faritra atsimo atsinanana Antananarivo hatrany Tomasina sy Fianaratsoa, Nosy Varika ary Mananjary no ilay barrage manakaiky ny faritra Marolambo sy Vatomandry. Misy 5 ny fotodrafitrasa toan'ny Saovika
ka isan'ny ametrahana ihany koa ny any ranomafana ambodoroka antetezam-bato ary volobe nanaovana tolopity iraisam-pirenena izany ka isan'ny manoana ny Madagasikara amin'ny fanatanterahana ny tetikasa ny BAD na ny Banky Afrikana ho an'ny fampandrosoana. Ity projet ity na ity tetikasa fanorenana fotodrafitrasa fototra ity dia anisan'ireo lay atao hoe projet présidentiel tany amin'ny fanombohan'ny mandat ny président afanoany barazy rehetra ihany koa izy ity satria manangon-drano na maina zany tany dia isy rano foana ao anatin'ny barazy io. Clairement l'objectif de ce projet est de faire descendre le coût du kilowattheure à Madagascar. Tanjon'ity tetikasa ity ny ampianany sarany herinaratra jifain'ny eto Madagasikara. Mamokatra 200 mégawatt izy io, izany hoe 900 ny herinaratra ho vokary Madagasikara amin'izao fotoana. Après 40% de la production, la capacité de production actuelle à Madagascar. Donc en fait, grâce à cet effet de taille, on est capable de faire descendre vraiment le coût de l'électricité à Madagascar. Ny ampianany vola miala amin'ny mpanjifa amin'ny resaka herinaratra ihany koa no antom-pisian'ity centrale hydroélectrique eto Farantsa na Mahitsy ity. Ny ranony kopa no entina hanodinana herinaratra izay amokatra 820 mégawatt ka maty jiro tokantrano hatramin'ny 2 hetsy ary afaka hanome asa ho ana olona mahery ny 300. Maneho taratra ny fahavononan'ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina hitondra ny Madagasikara hiroso amin'ny fampiasana ny angovo-azoavaozina ihany koa ity tetikasa eto Ambatolampy ity. Panneau solaire 407 alina no apetraka amina velaran-tany 330 hektara ary mamokatra 20 mégawatt. Natao indrindra hanamaivana ny fasahirana ny tontolo ambanivohitra amin'ny fahazoana herinaratra. Isitraka izao fotodrafitrasa izao ianareo vahoaka na Tsirabe sy Vakinakaratra satria ny 300 isanjaton'izao herinaratra izao dia mandeha Menatsimoana. Ny 700 isanjato dia Benavaratra makany Andrenivohitra makany Tasy sy manao zay sy mivavoaka ny Tasy tonga any aminareo izy io tonga any Moramanga ihany koa izy io tompokirasy tompivavy mba ilazana aminareo fa izao zavatra izao dia hanenika faritra maro samihafa. Misy akony amin'ny fampivoarana ny tontolo ny fandrarana eto amintsika ny fampiasana ny angovo-azoavaozina. Ahitana taratra izany ohatra ny fametrahana ireto centrale photovoltaïque eto Ankorondrano ireto. Misy 27 ireo panneau solaire napetraka izay amokatra herinaratra 300 kilowatt. Ho afaka iantoteny izany ireo orinasa mampiasa izany ety an-toerana ka ampiena iray ampahefatry ny fanjifana herinaratra eo anivon'ny tambazotra iraisana Antananarivo vokary ny Jirama. Vokatry ny fiara-miasa ny fanjakana malagasy amin'ny sehatra tsy miankina avokoa ireny fotodrafitrasa ireny. Fiara-miasa izay manapirofo ny fahatokisany mpamatsy vola ny Madagasikara. Vokatry ny asa mivaingana vita ny fitondran'ny filoha Rajaonarimampianina ary indrindra andray anjara mivantana amin'ny fampandehanan-draharaha ny orinasa Jirama. Fanamby raha teo ny hoe avy amin'ny angovo-azoavaozina ny 570 isanjaton'ny herinaratra ampiasaina eto amintsika amin'ny taona 2020. Fahavonina hiatrika ny fifidianana ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina raha ny zava-bita ny hatr'izay. Tsy tambo isaina ireo bainga navadika mba ho fahavolombelon'ny asa, tsy mbola fotoana irosona amin'izay anefa izao raha nambarany, tsy mbola isan'ireo manao fitetezam-paritra makabana mialoha ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina. Fifampiantsiana, fifandrafesana, izany no mamaritra ny vanim-potoana mialohan'ny fifidianana. Efa miomankomana avokoa ireo kandida rehetra. Ny asa nefa aloha no mbola ifantohan'ny filoha Rajaonarimampianina amin'izao fotoana izao ary nanentana ny tsirairay mba tsy ho babon'ireo ambarany fampana tena na diso fipetraka ny tenany. Betsaka ny tena nositosika anareo ilaza hoe aiza ny vitanareo, aiza ny vitatsika nefa izy ara-tsy nanao akory tamin'ny fotoana ny tatanany, tamin'ny fotoana nazo nanao an'izany. Izao isika manatanteraka tompokirasy tompivavy. Ary zaho milaza aminao fa amin'ny alalan'ny asa ihany no oka ifandrefesatsika
fa tsy amin'ny alalan'ny kabary tsy amin'ny alalan'ny fampanantenana pokaty fa ny flora Jeanarmampianina rehefa amin'ny teletanterany dia ataony reo ny zava-bita topilasy tovavy. Vonona hiatrika ny fifidianana ny filoera Jeanarmampianina raha ny zava-bitany hatrizay tsy tamboisainy ireo baingana vadika mba ho vavolombelony asa. Mbola fotoana hirosona amin'ny fanambarana ny mahakandida azy anefa izao raha ny nambarany. Tsy matahotra ny faninana amin'izany raha ny zava-bita isika tompokilay sy tompokivavy. Fa miandry ny sifflet tahaka ny mondial isika hoe rehefa eto manomboka dia hoentsika eny any ny coup de sifflet tompokilay sy tompokivavy. Miraviravin-tanana ny CNI manoloana ireo endrika fampilezan-kevitra mialohan'ny fifidianana ka antso amin'ny fahendren'ireo kandida no nataon'izy ireo. Fa any amin'ny faritry ny Vakinankaratra ny Premier Ministre lehiben'ny gouvernemanta. Tsy maintsy atao izay anatanterahana ny fifidianana amin'ireo daty efa voatondro raha nambaran'ny Premier Ministre lehiben'ny gouvernemanta tany Antsirabe androany. Io no lalana ivoan'ny firenena amin'ny krizy ka nanentana ireo tompon'andraiki-panjakana ny amin'ny fametrahana ny fepetra rehetra isin ny fifidianana malalaka sy eken'ny rehetra ny tenany. Intsony ny datim-pifidianana raha nambaran'ny Premier Ministre lehiben'ny gouvernemanta teto Antsirabe androany raha nanome toromarika mahakasika izany ireo mpitondra sy tompon'andraikitra isan-tsokajiny sy tetsy amin'ny lapan'ny faritra Vakinankaratra ny tenany. Io ny lalana tokana ivoan'ny firenena amin'izao krizy izao raha ny nambarany. Izay ny hevitra rehetrarehetra izay azo enona na fanehoan-kevitra izay azo atao dia mety daholo zany. Fa ny gouvernement izay tariko dia tiako manamafy fa tsy mihemotra amin'izany datim-pifidianana zany intsony. Tiako ny manamafy an'izany mba hialan'izay mbola mety misy mieritreritra na misy mihevitra fa mbola azo amboarina an'io hoe mbola azo tsy ataon'ny fifidianana sns tsy atoboko. Ny gouvernement dia miroso an'izany. Ary vao manimaly no nampisehoana fa izay sakatsakana rehetrarehetra ao anatin'izany indrindrindrina ny arabola sy ny fampitaovana rehetrarehetra anatin'izany dia vaovao daholo. Ny 7 novambra moa no daty anatanterahana ny fiodinana voalohany ary ny 7 desambra no anaovana ny fiodinana faharoa raha misy izany. Fifidianana malalaka sy ekeny rehetra no atrehan'ny firenena ka nanentana ny Premier Ministre ireo tompon'andraiki-panjakana samihafa ny amin'ny tokony hametrahana ny fepetra ahafahamanao izany dia ny fitoniana, ny fandriampahalemana ary ny fanatsarana ny fitantanana ny raharaham-panjakana na sy ny Premier Ministre tsindrim-peo manokana ny mahakasika ny tsy fitanilany ireo tompon'andraiki-panjakana. Apetraka mazava tsara fa ny neutralité de l'administration, neutralité politique dia hojerena ary tokony apetraka tsy misy discussion tsony mahakasika an'izany. Manomboka Premier Ministre sy ny structure d'administration rehetrarehetra zany neutralité zany. Nitsidika ny vaomera-pakitry ny fifidianana moa ny tena ny taorian'ny fiaonany sy tamin'ireto tompon'andraiki-panjakana teto Vakinankaratra ireto. Fa tsy mbola mazava ary tsy misy loatra ny andindalana mamaritra ny fitsipika amin'ny fe ny vanim-potoana mialohan'ny fifidianana ka zary manao izay tiany ireo kandida. Malona izandrindra ary no nanambaran'ny kandida Mayolla fa tokony anara-dalàna sy anaraka ny fitsipika ireo mpifaninana tsirairay mitasitra izay hijery eto ara sy anjaraka tonorainy. Volana vitsy mialohan'ny fifidianana naneo ny heviny manoloana ny antso nataon'ny filoham-pirenena ny CNI ary ny KMF Knoe ny pasteur Mayolla amin'ny dia miteraka fahasorenana ho an'ireo kandida hafa ny fakanabahana mialohan'ny fotoana. Maintsy manazava koa zay amin'ny olona ny programme anasanay alohan'ny ino misy ny campagne dikan'izany andeha zay ampafantatra koa zany hoe inona ny projet de société ny pasteur Mayolla amin'ny olona dia manomboka koa zany zay ampafantatra ny anay ary mbola anao ino misy ty conférence lehibe zay Kiasany hanatanteraka ny fitetezam-paritra ihany koa ny antoko GFFM saingy ao anaty fanajana ny lalàna tanteraka izany
nampahafantarina ny taleny fampielezan-kevitry ny kandida lany tao anatin'ny lisitry ny olona 5 ny administratera civily Paolo Raolinarivo. Fa noesin'ny filoha-rajon'Amampianina teny amin'ny lapany avoloha androany Rafara Malala Eulalie lay tovovavy kely 12 taona namonjy zaza eritaona sy tapany lasany rano tamin'ilay lozam-pifamoivoizana nitranga tany Analalondo Arivony Mamo. Usalana sy fankasitrahana azy no izay fihetsika nataon'izay dia antoan'ny filoham-pirenena manontolo ny fianarana sy ny fitaovana mety ho ilaina amin'izany hatramin'ny fahafahan'ny baccalauréat ary omena vola isan-taona ihany koa izy ho fanampiana azy. Ankoatr'ireo dia nitoloran'ny filohan'ny Repoblika ny mari-boninahitra Chevalier de l'Ordre du Mérite ihany koa Eulalie fitaratra ho an'ny rehetra ary ohatra tokony ho alain-tahaka ny fasahiana sy ny famonjena sy fitsinjovana ny mpiarabelona nataon'ny Eulalie ho ny filoham-pirenena. Amin'ny mahafilohan'ny Repoblika ny Madagasikara zany sady lehibe faratampony mari-boninahim-pirenena raha Rajanahary dia manondrotra anao eo amin'ny laharan'ny Chevalier eo amin'ny Ordre du Mérite de Madagascar. Izay no vaovao nisongadina tamin'ny tapany voalohany iny anohy ny fotoantsika rehefa avy eo aorian'ny reto dokam-barotra reto. Soranao mbola miaraka aminay anohy ny fotoana isika vehivavy iray indray no nisy naka ankeriny teny Ivandry tokony tamin'ny 12 ora atoandro teo trangana fakana ankeriny iseho andro vitsy taorian'ny namotsorana ny Nizar Pirbay. Fiara tsy natao-dalana mitondra ny marika Sorento no nentin'ireo jiolahy mitondra nantsoaka ilay karanavavy fotoana vitsy taorian'izay kosa dia nanao fanambarana ny CFOIM fianakavian'ireo karana mizaka ny zoam-pirenena frantsay eto Madagasikara fa matetika loatra ny trangana fakana ankeriny ary mitarika amin'ny fistahan'ireo mpandraharaha ampiasa vola eto amintsika ny fitohizan'izany. Rindra Tahiry sy Dolphe Arakotoniaina. Raha iny akatoerana iantsonan'ny fiara iny ilay karanavavy nandeha tato anatin'ity fiara Audi Q5 amin'ny sary ity no nisy namaky tamin'ny maritony fitaratra teo amin'ny familiana. Taorian'izay no nahafahan'ireo mpakakeriny sitony ilay lasibatra teo amin'ny familiana ho ao anatin'ilay fiara tsy mataho-dalana Sorento an'ireo jiolahy raha ny fitantaran'ny olona iray nanatry maso ny tranga teny Ivandry. Avy hatrany dia nivoaka ny vavahady ny fiara. Tsy nahasakana azy ireo ny mpiandry ny asa teo an-toerana tamin'ny fotoana io satria vao ambana basy no sady minitra vitsy monja no nisy ehon'izay rehetra izay ho hiatran'ny vavolombelona. Sabera Vasram teratany Indo-Pakistanais anabavin'ny tompony Infinité ary fianakaviana mpandraharaha matanjaka eto Madagasikara manodidina ny 50 taona eo izay aloha no fantatra mikasika ilay karanavavy. Nanao fanambarana fanairana sy fitarainana avy hatrany ny CFOIM. Raha ohatra ka misy zavatra afaka ataona iny izay mangataka amin'ny fanjakana hoe mba arovo ny olombelona mipetraka aty Madagasikara, arovo ny olona miasa aty, ny vahoaka rehetra, tsika daholo iny samy malagasy, arovo zay, arovo tsika daholo. Aiza no alen'ity firenenantsika zay? Ina moa tadiavintsika rehetra? Sécurité, afaka mandeha tongotra, mandeha tomobile, mandeha inona, tsisy garde corps, zay no fangatany rehetra ni. Isabera Vasram Marakizany no karana fantsivina laina ankerina hatramin'ny fiandohan'ny taona 2024 sambany ihany koa no nisy vehivavy lasibatra ireo mpanao kidnapping teto amintsika. Vao maly tany mahajanga no nisy mpandrarakarana ihany koa nalaina ankerina saingy navotsitra ho malariva ihany rehefa fantatra fa tsy izy no tokony honoky endreno raha ny vaovao voaray. Ny fiandohan'ity herinandro ity ihany koa no namotsorana any Nizar Pirbay rehefa notazonina nandritra ny 20 andro tany Toamasina. Fa eo amin'ny raharaha mampifanolana ny ministeran'ny fanabeazana sy ireo mpampianatra tsy mitovy hevitra ny syndikan'ny mpampianatra manohy ny fitokonana ny SEMPAMA raha toka magnataka ny hiverenan'ny fampianarana ny SEMPAMA Nosy.
androany ary dia mitaky ny anaovana sitiny natao anatin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ireo mpampianatra mpitokona saingy nosakanina ny mpitandron'ny filaminana nanao ny fanatsiatsiana teny an-toerana Rinandre Malala sy Stéphane Rakoto Malala. Tsy mandeha amin'ny hôpital zay, tsy makany avlo zay, tsy makany primature zay fa anay ty ministera ty zany. Mitony fitokonana ataon'ireo syndikan'ny mpampianatra androany nangataka ny anao sitiny atao anatin'ny tokotanin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena izy ireo saingy nosakanan'ny mpitandron'ny filaminana niala tao amin'ny LMA Ampefloa rehefa nametraka ny paikady analana ny ministra Horace Cassien eo amin'ny toerany. Tsisy ministra mahazo mitsipetsaka eo raha tsy miaro ny tombotsoanay. Zay zany ary misy ny atao lalam-pandrenana eto amin'ny tany république atsika ty zany. Manitsakitsaka lalam-pandrenana tsika mianakavy raha mitsokombakomba hanakana ny terabe ty. Zay le hoe porter atteinte à l'ordre public. Diso zany ny fametrahana anay eto. Nambaran'izy ireo fa tsy ara-dalàna ny fampiasan-kely nataon'ny tompon'andraikitry ny ministera omaly noverenan'izy ireo no amafisina fa tsy anatanteraka ny fanadinana izy ireo raha toa ka tsy voavaly ny fangatahana. Fa reny zany tsy ataonay mahakivy anay fa misy olona zany atao hoe voakaramany atao hoe andeha hamono afo dia mody miditra ao anatina fikambanana dia manao fanambarana amin'ny anaran'ny mpanabe. Tsy mpanabe namanay reny fa olona natao hamono afo mba hanimba ny tolon'ny mpanabe fa ny anay zany dia mitohy ny tolona mikatona sekoly tsy misy ny fanadinam-panjakana raha mbola tsy voavaly ny fitakian'ny mpanabe. Etsikilian'izay tsy mitovy hevitra amin'ny Saint-Pamany Saint-Pamanosy ary ny antso ny mpampianatra rehetra iverina noho ny asa mandrarany. Miantso antsika zay mpampianatra atsika ihoditra atsika io ny mpampianatra fa tsy ny lamba andoatsika mpianatra zanakatsika reo ho avy ny taranaka faramadibitsika reo ataotsika ny fagnadinan'izy reo ataotsika ny hazahoaja reo zavatra takily reo ray aman-dreny sy ny mpianatra reo ho avy ny zanakatsika io ho avy ny firenenantsika ataoko fa tsy diso lalana zany atsika raha ohatra ka manao an'izay asa ny antsoroantsika hatramin'izay ary mandrakizay zay. Namafisin'ny ministra ny fanabeazam-pirenena ihany koa fa efa voavaly amin'ny ampahany fangatahan'ny mpampianatra fa malina izay mifanatraka amin'ny teti-bolam-panjakana andrasana amin'ny filakevitry ny governemanta amin'ny herinandro avy izao ny didim-panjakana milaza izany. Fa manana ny fomba fijeriny ny ray aman-dren'ny mpianatra manoloana ny fitokonan'ireo mpampianatra. Laza izy ireo fa tsy tokony hisy fiantraikany amin'ny mpianatra ny fitakiana ara-tsindikaly ataon'ireo mpanabe nanontany ny fijerin'ny ray aman-dreny ny toetra raha amin'ny fampianarana amin'izao fotoana ary androany Rinandre Malala sy Stéphane Rakoto Malala. Tsy tokony ataon'ny mpampianatra ankilabao ireo mpianatra nilaza ny ray aman-dreny fa tokony ho aravina ny disadisa eo amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny mpampianatra mba tsy hampisy fiantraikany eo amin'ny mpianatra. Nambaran'izy ireo fa fatiantoka ho azy ireo ny fitokonana tanteran'ireo mpanabe. Kanefa kosa zaho zany manana zanaka anala CP dia lasa mitebiteby zany anahoana ihany fe hotanteran'ny zareo tokoa ve la année blanche dia safe zany tsy mety zany izy amin'ny hoavin'le zaza. Dia mazay ihany fa mampalahelo fotsiny zany le hoe ankizy lasa manao taona fotsy amin'ity. Neny zao ny zanakesy anao BPC dia efa mitebiteby anao ve sa tsy anao décision ny nisy tao convocation ana ZIM ny ZIM mbola tsy atanana. Dia zay zany problème. Ho an'ny mpianatra ihany koa satria lasa verimaina ny fotoana ny taom-pianarana izay efa nianarana nandritra ny fotoana dia mino fa mba hijerin'ny ray aman-dreny sy mpianatra ihany koa zareo amin'izay. Amin'ny ankizy aloha dia misy fiantraikany betsaka le izy ho an'ny mpianatra sy ny ray aman-dreny zany mampalahelo le izy satria no avy ny zaza malagasy mihitsy no voatoatoana amin'le izy na sain'ny ankizy raha mikorotany raha hoe mianatra ary izy zao dia mikorotany hoe tsy fantatra hoe atao ahoana izy ity dia izay no fiheverako azy. Tetsikilany kosa nilaza ireo ray aman-dreny fa tokony hijeriny marimaritra iraisina ny rotonta mba hitsinjovana ny tombotsoa ioambonana. Kanefa koa tokony izy zany fifanarahana hoe satria voalohany indrindra raha ohatra zany ka hoe hitokona foana ohatrany eo izy dia lany andro fotsiny ake zany mba tokony atao mitovy ampiasam-panjakana rehetra mihitsy ry zareo. Marina fa mbola namafisiny ministra ny fanabeazam-pirenena omaly fa tsy hisy taona fotsy amin'ity taona ity ary voatana ireo datim-panadinana rehetra hatreto.
fa anoizantsika ny fotoana kosa dia ny mikasika ny tontolon'ny fitsarana mpitsara sy mpirakitra raha miisa 50 mianadahy no navita ny fianianany androany sy 30 amin'izy ireo no mpitsara ary 20 mianadahy no mpikirakira sy lehibe ny mpirakitra raha. Efa voafaritra avokoa ny toerana iasan'izy ireo raha ny fanazavana izay nomeny tale general ny mpitsara sy ny mpirakitra raha izy ireo izay raha tsy aivina dia efa nivoaka tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny volana Mey arahantsika ny fanampy mpanazavana. Dia androany zany fanaovana fianianana ny ato mbola misy ato samihafa miankina tany finance budget sy rehetrarehetra dia izao vao tanteraka aloha isaoran'Andriamanitra. Izay no mikasika an'iny fa hoeny ampefiloha isika satria dia mitohy hatrany ny fandefasan'ny plaza ampefiloha ireo horonan-tsary vaovao. Miezaka hatrany ny mpikarakara mba araka ny horonan-tsary vaovao any ivelany toy izany ity horonan-tsary mitondra lohateny hoe indestructible andiany faharoa ity. Hoentina amintsika ny andindiny fandaharam-potoana eny amin'ny plaza ampefiloha amin'ity farany herinandro ity. Hoaratsika rehefa avy eo izay sary izay fa ho an'ny ivelany aloha isika. Nitrangana fipoana indrometona ny toby fitoeranentana orinasa iray mpamokatra afomanga ny Meksika mahery ny 700 naratra ary tafakatra 420 ny namony ainy izay ny ankamaroan'ireo dia polisy sy mpamonjy voina teo ampanavotana ireo niarambona indro ary ny fanazavana. Ny marainan'ny alakamisy 5 Jolay teo tokony ho tamin'ny 7 ora sasany no niseho ny fipoahana voalohany tamina toby fitoeranentana na orinasa iray mpanamboatra afomanga tao Tultepec tanàna iray avaratry Meksika. Tonga teny an-toerana nitrangany loza avy hatrany ny polisy sy ny mpamonjy voina taorin'izay ary nandray an-tanana ireo niarambony. 40 hatreto ny maratra voisanay. Eo ampamefena ny toerana sy manodidina kosa izahay izao nisorohana ny fivezivezen'ny olona. Nihitatra tamina toby fitoeranentana hafa nefa ny afo ka nisindray ny fipoahana faharoa ary maty tamin'izany ny ankamaroan'ireo mpamonjy voina sy polisy izay nikasany hanavitra ireo niarambony. Nitatitra vonjy maika voaray no nahalalana fa tafiakatra 420 ireo namony ainy. Tsy mivelona izay raha tsy amin'ny orinasa io satria niatsasaky ny mponina saika mikarama manamboatra afomanga daholo. Tsy voasambany fa efa matetika tranga no hiarambona tahaka izao ny orinasa mpamokatra akora morampoka sy afomanga eto Meksika. Isan'izany ohatra ny tamin'ny taona 19 sy 2000 izay nahafatesan'olona 220. Ivadika amin'ny vaovao mavy amin'ny maresaka fianivelany hafa isika no izantsika ny fotoana saingy mialohan'izay dia andeha aloha ijery avy hatrany ny zanam-pandaharana izay miandratsika ao anatin'ny tapany faharoa. Ny fandaniana ataon'ireo olona misafidy ny ampiana vatana hiopana amin'izay kosa ny toe-karena amin'ity androany ity. Andro iraisam-pirenena ho an'ny orika androany ary manodidina izay ny fanontaniana napetraka ao anatin'ny Oianao. Lehilahy mpankafy Messi ary nandoko ny trano ho fotsy sy manga toy ny fanamian'ny ekipam-pirenen'ny Argentina kosa no hitantsika ao anatin'ny hafakely. Dia io indray izany no anasanantsika rehefa avy eo toko kilasy toko vavy mbola everino ihany Géry Étoile iaraka amin'ny tsara fara azo antsika dia hanaraka ireto dokavarotra ireto.